Araka ny fantatrareo zany ny zavatra nitranga alohan'ny teo dia ny fametrahana ny taratasy fanambaram-pananana teny anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny tsara marina fa tamin'ny ataontsika mpitondra fanjakana rehetra hatramin'izay dia ny tenako zany ny voalohany nametraka ny fanambaram-pananana tao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny teo aloha rehetra nanatanteraka an'izany tany amin'ny Bianco, mety misy tsy fankazahoana kely ngamba amin'ny voalazan'ny lalàna no nahatonga an'izay, fa ny lalàna teo aloha no miteny hoe tany amin'ny Bianco, fa ny lalam-panorenana ny Repoblika Fahefatra dia mametraka mazava fa aty amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no ametrahana ny fanambaram-pananana. Ny faharoa tiako resahana amin'izao maheto antsika namana mpanao gazety izao dia manao antso avy hatrany ny olona hoe fa inona no ataon'ny ministera mimponina. Mety amin'ny ministera mimponina mifanaraka amin'izay politika apetraky ny fitondram-panjakana sy ny gouvernement izay. Isy ny mangarahara eto amin'ity ministera ity manomboka izao. Mikirakira vola mantsy mety mahatonga fakapanahy. Zao dia taona hoe katry lava le tiawa Zao dia taona hoe katry lava le tiawa. Ny ministeran'ny mponina dia isika eto mba isian'le hoe tsy andro foana ny any ivelany. Marina mihitsy zany ny olona raha ohatra hoe hanome vola izy dia zavatra ho aletiky ny olona any am-paosy fotsiny. Izay le mangarahara tsy maintsy mametraka an'izay mangarahara izay tsika. Ny teniko io tamin'ireny fotoan'ireny tamin'ny alatsinainy resaka an'le hoe redevabilité sociale na ny tamberina andraikitra. Ny redevabilité dia izay za nanome volanao azavao amiko ny nampiasan'olo volako rehefa avy eo. Dia ny olona rehetrarehetra izay manome vola zany manana zo ahafantatra ny ampiasany vola. Zao dia taona hoe katry lava le tiawa Zao dia taona hoe katry lava le tiawa. Ny développement dia mizara roa. Ny développement économique na ny ara-toekarena dia ny développement social. Le lafiny social ty tsy miavy ny mpitondra foana hatramin'izay fa le any amin'ny toekarena no hiazakazahana. Kanefa inona moa ny atogoavana indrindra eo ampelantanan'ny firenena anankiray ny vahoaka ao aminy aloha. Zay ny atongavako eto amin'ity ministera ity. Hiady ho an'izay tany ivelany mety miteny hoe zao fa zao amin'izay atao anatiny eo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernement, filan-kevitry ny ministra, atao anatin'ny fitondrana no hiady an'izay zavatra hoe tokony nomena lantsy ity ministera ity satria tia no misahana mivantana ny mponina, misahana mivantana ny vahoaka izay le maha olona izay nefa ny tena zava-dehibe indrindra eo amin'ny firenena. Zao dia taona hoe katry lava le tiawa Zao dia taona hoe katry lava le tiawa Tia le tiawa Tia le tiawa Bam sut